mivoa ankeo aminy eo ivelan'ny toby. Mivoa ankeo aminy eo ivelan'ny toby. Izay indray ny teny omen'ny tompo antsika androany ao anatin'izao fandarana miomana iona amin'Andriamanitra ho izao. Miaraba antsika tsirairay avy manaraka ny fandarana. Ny fanamasina, fanahy famarinana, ilay tsy hitan'izao tontolo izao, tsy azo ny raisina satria tsy hitany ary tsy fantany, fa izay zanaky ny ray, ny zanak'Andriamanitra nateraka indray no mahita azy, ary io fanamasina io no tsy mamela irery ary tsy mamela overy, fa mampianatra ny tsirairay avy hitarika amin'ny marina rehetra. Dia io fanamasina io no anazava antsika indray androany, hampianatra antsika tsirairay avy. Akaiky dia ho avy Jesosy hiverina eny amin'ny lanitra, ary mba hahafahantsika hiara-hiakatra aminy eny amin'ny lanitra, ny toetra takian'Andriamanitra tokana dia ny fahamasinana. Tamin'ny toriteny teo aloha dia efa nisy teny hoe aoka ho masina ianareo. Miaza mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo. Ny fepetra ahafahany hiakatra rehefa ho avy eny amin'ny lanitra Jesosy dia ny fananana ny fahamasinana. Androany ny tompo mbola mampianatra antsika indray ihany koa, ary ny lohevitra nomenan'ity androany ity dia hoe mivoa ankeo aminy. Mivoa ankeo aminy. Raisika ny Hebreo 7:12, andininy 7:12. Hebreo 7:12, andininy 7:12. Koa aoka isika hivoaka ankeo aminy eo ivelan'ny toby mitondra ny latsa izay netiny. Koa aoka isika ankeo aminy eo ivelan'ny toby mitondra ny latsa izay netiny. Eo amin'ny 1:12 dia izao no voasoratra: fa rehefa netin'ny mpisorona be niditra ao amin'ny fitoerana masina ho fanatitra noho ny otany raha ny biby, dia nodorana teny ivelan'ny toby ny fatiny. Ary amin'izany Jesosy koa dia niaritra teny ivelan'ny vavahady mba hahamasina ny olona amin'ny rany. Koa aoka isika hivoaka ankeo aminy eo ivelan'ny toby mitondra ny latsa izay netiny. Baiko apetraka ny tenin'Andriamanitra amintsika androany dia izay hoe mivoaka. Mivoaka. Mivoaka izy. Mivoaka ivelan'ny toby. Fa maninona mivoaka ivelan'ny toby? Satria Jesosy tsy ao amin'ny toby, fa Jesosy dia ivelan'ny toby. Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ray afa-tsy amin'ny alalana. Jesosy no azona ny famelan-keloka, no azona ny fiainana mandrakizay, no azona ny famelan-keloka. Izany hoe mba hahafahany tsirairay avy ahazo ny famonjena dia mila manatona an' Jesosy izy. Aizany hoe fanao ahitana an' Jesosy ao amin'ny toby? Tsia, tsy ao amin'ny toby. Voalaza hoe aoka isika hivoaka ankeo aminy eo ivelan'ny toby, satria ny misy an' Jesosy dia ivelan'ny toby. Zavatra tiana tenenina dia izao: ny rafidrafitra mpivavahana, ny antoko mpivavahana, ny resaka anaram-pinoana, anarana ampiangonana maro isan-karazany, tsy izany no anarana mahavonjy, fa ny anarana tokana mahavonjy dia ny anaran'i Jesosy Kristy ireriana. Asan'ny Apôstôly 4:12, tsy misy anarana ety ambany masoandro nomenany olona azona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy ireriana. Ny zavatra misy manko amin'izao fotoana dia tsy ao anatin'ny toeram-pivavahana intsony Jesosy, norohana Jesosy. Ary raha mamaky tsika ny ao amin'ny Apokalipsy 7, andininy 20, dia izao mihitsy nylazain'i Jesosy hoe indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Varavarana izy andresahany, varavaran'ny fiangonana, varavaran'ny antoko-pivavahana fiangonana Laodikia. Izany hoe
efa tsy ao anatin'ilay fiangonana intsony ny misy an' Jesosy fa ety ivelany noho ninona noho ny fanekenany ota anjaka. Tsy zaka intsony ao anatin'ny atoko-pivavahana, ao anatin'ny rafidrafi-pivavahana sy atoko-pinoana ny toriteny tsisy kilema. Tsy mahazaka intsony ny amin'ny hoe fahamasinana, tsy mahazaka intsony ny amin'ny resaka hoe fibebahana, tsy mahazaka intsony ny amin'ny resaka hoe herin'ny azo fijaliana ny akamaroany ny fiangonana amin'izao fotoana, fa mangididy sofina izy izy voalazany amin'ny Timoty, ary tsy ho zaka intsony fa mijaly izy, ory izy, miaino ny teny tsisy kilema, ka dia mamorona mpampianatra ho azy izy izay ampianatra anazy ireo hiteny arak'izay filany nofiny, izay fanohatra tanteraka amin'ny filazantsara tena izy ny Jesosy Kristy dia ny fibebahana, ny fahamasinana, ny tahotra an'Andriamanitra, ny herin'ny azo fijaliana izay manala amin'ny fahotana. Amin'izao fotoana ny akamaroany ny antoko-pivavahana dia tsy miady intsony amin'ny fahotana, tsy manohatra ny fahotana, tsy mandaza rehetrarehetra tsy fahamarinana sy ny ota, fa manaiky ny fahotana hitoetra, manaiky ny tsy fahamarinana hitoetra. Dia hoy ny Tompo any amin'ny Isaia 1 hoe halako ny fivoriana masina ary ho arom-paratsiny. Isaia 1 andininy 12. Isaia 1 andininy 12. Dia izao ny zavatra voasoratra ao: raha avy miseho eo anatrehako ianareo, iza moa no nitady anareo hanitsakitsaka ny kianjako? Aza mitondra fanati-poana intsony, fofona fahavetavetana amiko izany. Ny voaloham-bolana sy ny sabata ary ny fiantsoam-piangonana tsy zakako ny fivoriana masina haro arom-paratsina. Ny voaloham-bolanareo sy ny fotoam-pivavahanareo dia hala ny fanahiko. Mavesatra amiko izany ka sasatra mitondra azy aho. Inona ny zavatra mitranga? Misy fahotana ao anatin'ny fiangonana, fahotana leferina, fahotana hodinantsita, fahotana avela ao ihany, nefa sady midera an'Andriamanitra, mihira fiderana, manao fanompoam-pivavahana. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra, lay masina Israely, lay Jehova masina indrindra hoe halako ny fivoriana masina ary arom-paratsina. Mavesatra amiko izany ka sasatra mitondra azy aho. Dia hoy izy manohy amin'ny 15 hoe raha mananty tanana ianareo dia hitapy maso tsy hijery anareo aho. Eny, na dia manao vavaka be azy ianareo dia tsy haino aho. Feno ran'olona ny tananareo. Izany hoe amin'izao fotoana dia tsy misy fahamasinana ao amin'ny fiangonana, ekena ny fahotana ao anatin'ny fiangonana, ny resaka fijangajangana, resaka fampirafesana ao anatin'ny fiangonana, ny resaka fanambadian'ny lahy sy ny lahy, ny vavy sy ny vavy, fahavetavetana eo mason'Andriamanitra zany, ary tsy tamanao ny fanamasina. Niala Jesosy, tsy ao intsony Jesosy. Mamakintsika any amin'ny Amosa 5 andininy 17. Amosa 5 andininy 17 dia izao ny voasoratra: atsaharo ny finaonaona ny hiranareo fa maharenina, fa tsy haino ny fanenony lokanganareo aho. Satria nahoana? Andriamanitra tsy mijery izay miseho ety ivelany. Mety tsara ny pôzy ety ivelany, tsara ny fiakanjo ety ivelany, mianjaika, mihaja, madio. Mety tsara ny firindran'ny hira, tsara ny firindran'ny zava-maneno, tsara ny firindran'ny feo, fa tsy izany ny jeren'Andriamanitra. Fa ny jeren'Andriamanitra dia ny fo, ny jeren'Andriamanitra dia ny saina, ny jeren'Andriamanitra dia ny toe-panahy. Ary rehefa mijery Andriamanitra dia hoy Andriamanitra hoe feno fahotana, misy fitsiriritana, misy fitaka, misy fijangajangana, misy fangalanam-badin'olona, misy kolikoly, misy halatra, misy fanompo-tsampy, misy fanapakana, misy tsy fitiavana, misy fialonana, misy fiatsarana elatsika. Dia tsy ao intsony Jesosy. Zavatra nisy tamin'ny andro nisiany Jesosy teto tany, rehefa nijery ny tao an-tempolo Jesosy
dia hitany teo amikanja ny olona mivarotra omby sy osy sy voromialala manakalo vola. Avy hatrany Jesosy dia naka karavasy dia nikapoka nandroaka an'ireo satria nentaniny fitiavana izy sy ny fahasarotam-piaro ary tsy tiany ny tranon'Andriamanitra natao ho zo fieren'ny jiolahy ka dia nyroahany izy ireo olona mpanao zavatra rehetra tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Dia hoy Jesosy hoe ny tranoko atao hoe tranon'ny fivavahana, ny tranony raiko atao hoe tranon'ny fivavahana, ianareo kosa manao azy ho zo fieren'ny jiolahy. Nyroahany Jesosy tao izay rehetrarehetra tsy tao anatin'ny fahamasinana ary tsy tao anatin'ny fahamarinana. Fa amin'izao fotoana Jesosy tsy nandroaka intsony fa Jesosy indray no nyroahany. Jesosy tsy ao amin'ny toeram-pivavahana intsony, tsy ao amin'ny rafidrafitra sy ny fombafomba, tsy ao amin'ny atoko-pivavahana intsony. Satria nahoana? Tsy nilaina Jesosy, nilavina Jesosy, nyroahana Jesosy, nitoerina Jesosy satria manelingelina, satria manohitohina. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe indro mitsangana ao baravarana ka mandodolo. Tsy ao intsony Jesosy fa ivelany. Any amin'ny fiangonana any amin'ny fiangonana ny tena ahitana fahotana mamofady, satria any misy ny ataoko hoe mahamenatra misy mahita eny amin'ny gazety hoe pastera nanolana zaza tsy ampitaona, pastera nangala badin'olona. Any amin'ny gazety ianao mahita hoe lazaina fa mpanompon'Andriamanitra fa niditra ponja satria nanambaka vahoaka an'Andriamanitra tamin'ny alalany hoe eto ty daholo ny trano, eto ty ny fiaranareo, eto ty ny volanareo, eto ty fanananareo, fa hodorana ireny tsy ampiasaina fa tsy sitrakan'Andriamanitra. Fa inona natao? Tsy nodorana izy fa nitazomino azy, nyzaraino an'izay avany sy ny olona rehetra tao. Zany hoe amin'izao fotoana dia voageja ny zanak'Andriamanitra any amin'ireny trano fivavahana ireny izay lazaina mihitsy ary amin'izao fotoana hoe ataoko hoe lasa ohatra hoe trano fanagejana, trano maizana. Satria nahoana? Tsy omena azy ny fiainana fa izy indray no halaina izay any aminy. Ohatra ny hoe zanak'Israely tany amin'ny tany Egipta. Tany amin'ny tany Egipta ny zanak'Israely tsy nahita ny famonjena, tsy nahita fitiavana, tsy nahita fitsaharana, tsy nahita fiadanana satria Farao no nanjaka tao. Amin'izao fotoana dia misy koa ny Egipta moderna, dia ny atoko-pivavahana, ny trano fivavahana izay misy an'ny Farao moderna. Mangeja ny olona, mangeja ny olona amin'ny resaka fandoavana fahafolo-karena, mangeja ny olona amin'ny resaka tsy maintsy manao fifadikanina amin'izao sy amin'izao sy amin'izao izay tsy araka ny fanahy fa teren'ny nofo fotsiny. Mangeja ny olona amin'ny fandoavana vola, adidy, amandraraha isan-karazany. Ny olona tsy manana fiainana, tsy manana famelan-keloka, tsy manana fahafahana andresy fahotana fa voageza ny fahotana. Fa lazaina hoe mba hatonga anao afaka amin'ny fahotana, mba hatonga anao afaka ny olanao, mba hatonga anao afaka amin'ny aretinao, aloavy ny fahafolo-karena, aloavy ny fanatitra ao ampaminany, aloavy ny rakitra sy ny vola zao ambarako aminao. Diso zany, langy zany. Fa zaho lazaiko aminao ary tsy voavoalohany aho no miteny an'izao teny zao, izaho tsy mandoa fahafolo-karena any amin'iza na any amin'iza, ary izaho tsy mandray fahafolo-karena avy amin'iza na avy amin'iza. Kanefa izaho lazaiko aminao zato isan-jato, Andriamanitra mahita, Andriamanitra mamaky ny atao-boky, Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra, miadana ahako satria ilay andrinany fiadanana ny atao anatiko, fitsaharana ny ainako, fiadanana satria ilay andrinany fiadanana ny atao anatiko, ary tsisy ozina amin'ny fiainako, tsisy ozina ny fiainako fa feno fitahiana satria ilay Jesosy Kristy nanafaka tamin'ny lalàn'ny ota, nanafaka tamin'ny lalàna fa nametraka ambany fahasoavana. Tsy marina ny hoe voaozana izay tsy mandoa fahafolo-karena, langy izany. Androany raha mandeha titenti ianao ka any amin'ny tranony fivavahanao, any amin'ny toerana izay iangonanao tahaka ny Egipta moderna, misy ny mpaminan'Andriamanitra, lazaina fa mpanompo vavin'Andriamanitra, na mpalompo lan'Andriamanitra, na apôstôly na bisôpy na izy, izay moderna, izay ataoko hoe ambodiny tavolon'olo fotsy fa tahaka ny Farao, mampangeja, anao briky, anao briky, anao briky, hitaona anao asa, anao asa, anao asa fa tsy mahatsiaro fiadanana. Androany ny tompo miteny aminao, aoka ianao hivoaka, ankeo aminy, eo ivelan'ny toby, satria tsy ao Jesosy, tsy ao Jesosy. Mahafantatra olona maro ahako izay voageja tao anatin'ireny atoko-pivavahana ireny, tao anatin'ireny fombafomba-pivavahana ireny, voageja tao anaty rafidrafitra sy fombafomba. Rehefa nitenenana anazy ny teny fahamarinana, ilay teny manafaka, ilay fahamarinana manafaka, dia afaka izy niala ny kirany tamin'ny masony, ary tsy nitoetra tao intsony izy fa nivoaka avy tao Egipta ho any amin'ny tany Kanana, feno
tany tondra dronono sy tantely, niala tao amin'ilay Egypta moderna, niala tao amin'ny fangejan'ny Farao moderna, ary nakao amin'ny ivelan'ny toby, ivelan'ny toby, ivelan'ny vavahady nakeo amin'i Jesosy, satria Jesosy dia any ivelany. Jesosy manome fiainana maimaim-poana. Dia reny olo reny amin'izao fotoana tsy mandoa fahafolo-karena intsony, tsy mandoa an'izany fahafolo-karena izany intsony, fa milaza mihitsy izy fa tsy voaozina ary tsisy ozina eo amin'ny fiainana. Matsiaro ny fitahian'Andriamanitra izy, matsiaro ny fanambinan'Andriamanitra izy, matsiaro fitsarana sy fiadanana izy, satria ny diadavin'Andriamanitra tsy resaka fahafolony fa ny diadavin'Andriamanitra. Romanina 12 atoloro ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra fanompompanahy mety ataonareo zany. Ny diadavin'Andriamanitra dia ny fankahalana ny fahotana, ny diadavin'Andriamanitra dia ny fialana amin'ny zao tontolo zao, ny diadavin'Andriamanitra dia ny fanampiana ny mahatra sy ny kamboty, ny diadavin'Andriamanitra dia ny fandehanana ny fiainam-pahamasinana, ny diadavin'Andriamanitra dia mandeha amin'ny fahatsorana. Anio ny tenin'Andriamanitra dia milaza ihany koa hoe aoka isika hivoaka ivelan'ny toby, fa ny toby dia fombafomba fivavahana. Ny toby dia olombelona ny tompony, olombelona ny lohany. Mahita an'izao karazana hetsika maro zao anabakana ny olona, tsy toriana ny filazantsara ny fibebahana, tsy toriana ny filazantsara ny fahamasinana, tsy toriana ny fiverenan'i Jesosy, tsy toriana ny tahotra an'Andriamanitra, fa mitory ny évangile de prospérité, tory tenin'ny fananakarena ary le ferina ny fahotana. Lazaina fa Andriamanitra mamelanao, Andriamanitra marina fa mamela, fa raha ianao miziriziry ao anatin'ny fahotana dia hoy ten'Andriamanitra hoe tsisy fotoana ho amin'ny famelan-keloka intsony, zay efa navozana, zay rehetrarehetra efa nazavana, zay rehetrarehetra efa nanandrana ny fiainana, nefa miverina indray ary manao ny fahotana indray dia tsisy famelan-keloka intsony fa fitsarana ny miandry. Misy manolana ny teny hoe fahasoavana dia milaza fa hoe ataovy daholo ny zavatra rehetrarehetra, ataovy daholo fa Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra fahasoavana. Ka na mijangajanga ary ianao, na manaraka fanao zao tontolo zao ary ianao, manao fomba zao rehetrarehetra ianao mifanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia fahasoavana. Fa ny fahasoavana lazaiko anao tsy zany. Ny fahasoavana tsy hoe manaiky fahotana, ny fahasoavana tsy hoe miaina fahotana sy miaina fanao zao tontolo zao, fa ny fahasoavana dia ambony zay. Ny fahasoavana manome hery andresena ny nofo, manome hery andresena ny fahotana, andresena ny zao tontolo zao, hankahalana zay halan'Andriamanitra ary anaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Zay natao hoe fahasoavana. Voalaza mihitsy zany any amin'ny Titos hoe naseho ny fahasoavana dia ny mampianatra antsika handa ny fahotana, handa zay rehetra tsy avy amin'Andriamanitra ary iaina amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Zany ny atao hoe fahasoavana, mankahala fahotana, fa tsy mandefitra amin'ny fahotana, tsy miray tsokombakomba amin'ny fahotana, tsy miray tsokombakomba amin'izao tontolo zao. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe raha te hanana fiainana ianao, raha te hanana fitsarana ianao, raha te hazo ny famelan-keloka ianao, raha te hazo ny fiadanana ianao, raha te hiditra fanjakany lanitra ianao, mivoa ianao amin'ny resaka rafidrafitra sy ny fombafomba, mivoa ianao amin'ny Babilôna, mivoa ianao ao amin'ny voalaza mihitsy eto amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy za mamorona zany, aoka tsika hivoaka ivelan'ny toby anatona an' Jesosy Kristy any ivelany, mba hazontsika fiainana mandrakizay, hazontsika fahamasinana, satria Jesosy ny manamasina. Halleloia, halleloia. Ampy zay, akaiky Jesosy, akaiky Jesosy ary manafatra mihitsy Jesosy androany. Aiza zay ivelan'ny toby zay? Tsy voatery ao an-trano fen'olona maro be sy trano fivavahana ianao no mivavaka, fa hoy Jesosy hoe na aiza iangona ny roa na telo amin'ny anarako dia eo avoany ahako. Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona 4:4, ho avy ny fotoana tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka dia hivavaka amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana. Fa Andriamanitra dia mitady olona tahaka an'izany isan'andro, na aiza dia ato amiko ny fanamasina, ato amiko Jesosy Kristy. Ary zay ny tenin'Andriamanitra, miaina ao amin'ny fahamasinana, miaina ao anatin'ny fahatsorana. Androany Tompo miteny amintsika mihitsy hoe koa aoka isika hivoaka ivelan'ny toby ankeo aminy. Zany no apetraka ny tenin'Andriamanitra amintsika, satria Jesosy koa dia nivoaka ivelan'ny toby mba hamasina antsika, mba hananantsika ny fahamasinana. Zay no apetraka ny Tompo amintsika androany. Tenin'Andriamanitra marina, mazava, mivoa tao amin'ny Babilôna, mivoa tao amin'ny rafidrafitra sy ny fombafomba, mivoa tao amin'izay olona miray fahotana dia aza miray tsokombakomba amin'ny fahotana. Fa rehefa hitanao fa mitondra anao any amin'ny fahaveresana,
andosiro ialao mivava manokana ao an-trano mivava manokana amin'ny rahalasaina-bavy zay manana fahamasinana manana tahotra an'Andriamanitra manana etaetanao sitrapon'Andriamanitra miaraha amin'izany olona zany fa hoy ny teny hoe naiza naiza honandrona telo amin'ny anarako dia ho avoany aho izy apetraka amintsika izany teny zany mba tsy handany itsika fa isan'ilay mpanompo mankatoa ny tenin'Andriamanitra ary tsy mpiainy fotsiny ihany fa ankatoa azotsika fiainana hitarika anao amin'ny fahamarinana rehetra ny Jesosy tsy ho ambany geja l'olombelona ianao tsy hatahotra ny latsa sy ny eso l'olombelona ianao fa hanaiky ny fanjakan'ny fanamasina amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy amen.